يومني زي ريسك كورونا فيروس سيتشان دي منا مافن فنوانيني ما دعاسكياج واناتني أديتاو أم نبالة نريتنا كوفيد 19 نيفان زكانا ياباني أم نلالا ني مينستيران جان نفيديوانا نيفانا ديوانا دينا نولترا دون أيتانا جيلمن ديزيفكتون ميتتنا في توليف سيفا تشالس ديم تابتشيسا دولار مي كومباني ياباني سارايا مال يتي فرميزانا يتي دي وناتن في فنران يوم نيفان دارانا سن غوفرنمونتا مالاكاس ني يونيسيف أرني مينستيران نيران Mbola eto Madagasikara ny koronavirus ary tatoato dia nihany tombo ireo tranga hita eto amintsika. Noho izany mbola tsy tapitra ny ady amin'ny valanaretina koronavirus ary tokony hamafisiny izany amin'izao. Ny fanajana ireo fepetra sakana amin'ny iparitahana izany dia isan'ny fitaovana mahomby amin'ny fiarovana amin'ity aretina ity. Ilaina araka izany ny fahadiovana sy ny fanadiovana izay andraikitry ny rehetra. Nisy ny fanomezana avy amin'ny Japone ahitana gel désinfectant mitentina 7,500 $. Manamarika hoe misy fandraisana andraikitra ao anatin'izay ady amin'ny COVID-19 izay ho an'ny aty Madagasikara. Ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana ao anatin'ny paikady napetraka ary izay miaraka amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia nametraka hoe tsy misy ankizy mitandrina tsara hoe tsisy olona ho azon'ilay aretina COVID-19. Ny zavatra mitranga dia ny fahadiovana dia tsy makasika ny ministeran'ny rano fahadiovana sy fidiovana fa ministera maromaro, ao ny ministeran'ny fanabeazana, ao ny ministeran'ny fahasalamana ary ireto fanomezana izay efa eo amin'ny 3 conteneurs eo ny gel izay ho azy Madagasikara dia hiparitaka eraky Madagasikara anatin'ny faritra anakisivy no voalohany no hanomezana anazy a izay mahatonga anay ministera anakitelo no eto. Sekoly misa 5000 sy tompahasalamana maro ao anatin'ny faritra sivy no hisitraka ireto gel désinfectant ireto. Ny fantatritsika fa mbola ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina COVID-19 isika ka isaorana manokana ny ambasadin'ny Japon, ny UNICEF sy ny ministeran'ny rano amin'ny fanomezana an'izany gel désinfectant any an-tsekoly izany satria hisitraka fanabeazana ny akanesan'ny ankizy any an-tsekoly ka ilaina ihany koa ny fiarovana ny ain'izy ireo sy ny fahasalaman'izy ireo indrindra amin'izao fiatrehanan'izao valanaretina COVID-19 izao ka dia mahazo tombony betsaka indrindraindrindra ireo sekoly izay tsy misy rano tafiditra izany an-tsekoly ka akasitrahana tanteraka ny fiaramientana indrindraindrindra fisiny izao compagnie japonaise saraya izao anatin'ny atao hoe responsabilité sociétale de l'entreprise izay ao anatin'ny tetikasa ho fanasana tanana na zaza izany hatramin'ny ray tapitrisa. Araka izany dia ireo toeram-pianarana sy toeram-pitsaboana tena ahitana trangana koronavirus ary manana olana amin'ny fampahazoana rano madio ny tena atao laharam-pahamehana amin'ny fahazoana ireto gelmain désinfectant ireto. Ny maso ivoin'ny Japon miasa sy monety Madagasikara dia manamafy hatrany ihany koa fa vonina ny anampy amin'ny fiatrehan'ny areti-mifindra.